tontolo ny fambolena kosa indray analin'ireo tantsana azo tombotsoa tamin'ilay fandaharana asa pleh izay nivatsin'ny orinasa maromaro vola moa izy ity ny fanolorana ny tatitra no tanterahana tetsy amin'ny hôtel Ibis tamin'ny fomba ofisialy androany nanatanterahana izay fanolorana ny tatitra tamin'ny fomba ofisialy. Fahombiazana ny fandarana saity miady amin'ny fikaoandrika na ny PLE tatsaha misa 3,000 raiala nahazo tombotsoa tamin'izany velaran-tany mirefy 4,000 hektara ny voaro amrika azo misa 2 tapitrisa ny vovoly ary karatany misa 700 mahery ny voazara io ny tatitra azo nandritra ny atrikasa fanoloranareo asa vita ao anatin'ny fandarana PLE natolotra tamin'ny pomba ofisialy io maranio teny amin'ny hôtel Ibis tokoa zany vokatra zany. Tamin'ny taona 20 izy io nanomboka fa ny farana amin'ny farany volana août zany ny phase 1 sy phase 2 ezaka dingana voalohany sy dingana faharoa zany hitanareo tamin'ny fijoroana vavolombelona nataony tantsaha iray teo avy any amin'ny faritra tsy mandrefana any Toliara avalibe zany maromarina kokoa ny fahafahapon'ireo tantsaha reo amin'ny vokatra nateraka zany programme zany tsy verenako amin'ny tsipriany fa nytiako tsipihana fotsiny zany io programme io dia miezaka indrindra hiaro ny lohasaha amin'ny fitandrovana ny faritra iva sy ny ilan'ny tendrombohitra bassin versant zany ka amin'ny fambolena azo fa indrindraindrindra amin'ny fomba fiasana ny tany tsy manimba tany fa arovana mandavataona na hoe couverture permanente zany ny tany ary tsy dia asaina be loatra ny tany fa zay kely ilaina ahafahan'ny voly mitsiry fotsiny no atao zay ny ezaka ray voalohany lehibe nataon'ny programme ny ezaka faharoa dia nanampy an'ireo tantsaha reo mba azo ny titre fananatany na certificat fananatany izy ireo ary hitanareo fa raha na totaly dia mahatratra any amin'ny 750 mahery ny titre azo andreo tantsaha namatsika miara-miasa antsika reo. Nahatratra 10 tapitrisa euro ny fambatsim-bola natokana anatanterahana ny PLE avy amin'ny fanjakana Allemagne sy Malagasy. Faritra 5 kosa no nampiarina ty tetika azy ty de Boeny amorony mani Atsimondrefana Sava ary Diana. Efa eo am-pikarakarana kosa amin'izao fotoana zao ny andiany fahatelo amin'ity tetika asa PLE ty.